Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ho aminareo anie ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Eo afovoan'ny olony Andriamanitra. Eo afovoan'ny olony Andriamanitra. Izany no misongadina indray amin'ny mofonainantsika anio ato amin'ny bokin'ny mpaminany Joela toko faharoa, ny andininy faha-21 hatramin'ny andininy faha-27. Eo afovoan'ny olony Andriamanitra. Hoy indrindra mantsy ny ambarany andininy faha-27 manao hoe, Dia ho fantatrareo fa ao afovoan'i Israely Aho, ary izao no Jehovah Andriamanitrareo fa tsy misy hafa, ary tsy ho menatra mandrakizay ny oloko. Dia ho fantatrareo fa eo afovoan'i Israely Aho. Nisy fotoana tokoa mantsy ry havako, natakalon'ny Israely, ilay olona voafidin'Andriamanitra, ilay firenena voafidy, natakalon'ny Israely andriamani-tsy izy, natakalony tamin'ny sampy Andriamanitra, hany ka toy ny tsy manana an'Andriamanitra intsony izy. Namely azy ireo ny kapoka mahavaivay avy amin'Andriamanitra ihany aza. Hoy ny voalaza eo amin'ny andininy faha-25 hoe, Dia honerako anareo ilay taona nohanin'ny valala, dia ny kora raika sy ny sompanga ary ny kijeja izay miaramilako betsaka, nalefako hamely anareo. Nalefan'Andriamanitra ny fahavalo hamely ny zanak'Israely izay fatra-piala, fatra-piodina tamin'Andriamanitra. Tonga mosarena sy kizo fara izy ireo tamin'ny lafim-piainana rehetra mihitsy aza. Fa ambara kosa anefa eto amin'izao mofonaina izao fa tsy ho menatra mandrakizay ny oloko hoy Andriamanitra, izany hoe tsy ho very mandrakizay izy fa mbola hiverina aminy ny famindrampon'Andriamanitra. Haverin'Andriamanitra amin'izy ireo fa Andriamanitra eo afovoany. Izy Andriamanitra no ivon'ny fiainany ireto olona ireto. Ka tsy misy fiainana ny olon'Andriamanitra rehefa tsy eo Izy Andriamanitra. Tsy lavorary ny diany rehefa miala amin'Andriamanitra izy. Andriamanitra no ivo eo afovoan'ny fiainan'ireto olona ireto, hany ka ny fisian'Andriamanitra no malavorary ny diany. Eto ary dia hitantsika fa oneran'Andriamanitra amin'izy ireo ny Taona mosarena ka dia ho tonga taona zina, ka ho tondraka ronono sy tantely, ho tondraka fahavokarana ilay firenena Andriamanitra, ary tena ho lasa tany tondra-dronono, ho lasa firenena Mahavokatra ilay firenena Andriamanitra. Hita mihitsy ary eto fa afaka mifaly sy miravoravo mihitsy ary izy ireo noho ny amin'izany fahavokarana sesilany, noho ny amin'ilay taona zina omen'Andriamanitra azy ireo izany. Mazava izany ry havako fa mifamatotra amin'ilay teny fikasana, ilay faneken'Andriamanitra nifidianana ireto firenena ireto ny fiahiana ara-tsosialy sy ara-toekarena an'ity firenena ity. Any ka tsy ilay vahoaka fotsiny, ilay firenen'Andriamanitra ara-pivavahana fotsiny izy, fa firenena ahian'Andriamanitra amin'ny lafiny rehetra, ka dia Izy Andriamanitra no miantoka ny toekarena, ny fambolena sy ny vokatry ny fiompiana ho azy ireo. Taona zina no azo rehefa eo anivon'izy ireo Andriamanitra. Jesoa Kristy ry havako, ilay fampanantenana vaovao, ilay fahatanterahan'ny teny fikasana ho an'ny olon'Andriamanitra. Jesoa Kristy ilay niteny fa ho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Ao amin'i Jesoa Kristy no ahazahoana izay rehetra ilaina sy irina. Ary tsy misy zava-mahaory ao amin'io Jesoa Kristy io. Tonga ivon'ny fiainan'ny mpino mihitsy io Jesoa io. I Jesoa io no miditra eo anatin'ny fiainan'ny mpino ka mahalavorary ny fiainan'izy ireo. I Jesoa io no ananan'ny mpino ny zavatra rehetra. Io Jesoa io no mahafeno ny fiainan'ny mpino, ka izay manana an'i Jesoa dia lavorary ny fiainany. Ry havako malala, antso ho antsika ihany koa izay fatra-pihodina, fatra-piala amin'Andriamanitra ka indraindray aza anelan'Andriamanitra mihitsy, mampahatsiaro antsika fa ao amin'Andriamanitra ny misy fiainana. Rehefa Jesoa no ivon'ny fiainantsika, Dia mandeha ho azy ny zavatra rehetra. Toa iantohan'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Tena raisin'Andriamanitra an-tanana ny fiainana andavanandrontsika rehefa Jesoa nataontsika eo afovoan'ny fiainantsika. Ndrao ary ry havako ka mbola misy maka ny laka hafa ao anatin'ny fontsika. Ndrao mbola misy manjaka hafa ao anatin'ny fontsika ka mahatonga an'Andriamanitra tsy hahazo ny afovoany ka mahatonga ny fitahiana tsy mirotsaka amintsika rahateo. Antso ataon'ny Tenin'Andriamanitra ary ry havako, ampitoero ao am-ponao Jesoa, ataovy maka ny ivon'ny fonao Jesoa, dia ho azonao maimaim-poana avokoa na dia izay tsy angatahanao aza. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Tompo Andriamanitra Rainay Masina ô, faly sy ravo ny zanak'Israely fahizay, niantohanao ny fiainany, nampahavokarinao ny famboleny ary nitahianao azy ny fiompiany. Izay koa ankehitriny Tompo ô manokatra ny fonay anjakanao Andriamanitra, tsy misy afa-tsy Ianao no Tompo sy Mpamonjy ny fiainanay. Dia omeo anay Tompo ô ny fiadanana araka ny Teninao. Ampanjakao aminay ny fitahianao Andriamanitra. Jereo manokana ireo vahoaka Malagasy amin'izao andron'ny fahantrana izao. Jereo Tompo ô ireo mpiara-belona aminay izay ao anatin'ny fahasahiranana lalina. Omeo azy ny taona zina, ny tany tondra-dronono, tondrahana tantely, ny fitahiana manana ambiampy avy aminao. Antenainay hiara-hitantana amin'ireo mpitondra anay Ianao mba hahafahana mampanjaka ny fizarana ny harena araka ny rariny, araka ny hitsiny, araka ny sitraponao. Dia ataonay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa ary izany vavaka izany. Ianao ilay fanantenana ho anay. Misaotra Tompo ô. Amen.